mampitombona ao aminareo hatrany ny fahasoavana avy amin'ny Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ndeha araka hivavaka isika. Noho ny fahasoavana raisinay ao amin'i Jesosy Kristy Tompo dia mbola omenao indray maraina vaovao izahay. Koa atolotra ianao dia raha nihaja saotra ny voninahitra ny amin'izany. Ny tontolo andronay irarianay raha ny fanahinao masina no mitady-dalana mandrakariva mba hanaovanay ny sitraponao Tompo. Dia mamondrafo aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ity andinin-tsoatra masina zaraina amintsika an'io ry havana dia mikambana eto ny mampiavaka an'ity Andriamanitra hivavahantsika ity. Andinge ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Salamy 7:100 hoe andininy 4 sy ny 5. Milaza ny isan'ny kitana izy, samy tononony amin'ny anarany avy ireny rehetra ireny. Lehibe ny tompontsika sady be hery, tsy talany ny fahalalany. Amen. Ry havana, izay nanaitra dia araka ny efa nitarihako antsika teo hoe ireo anankiroa amin'ny 3 mampiavaka an'ity Andriamanitsika ity dia mitambatra amin'ireto andinin-tsoatra masina anio ireto. Ny andininy 4 dia hoe milaza ny isan'ny kitana izy, samy tononony amin'ny anarany avy izany. Eto dia ilay Andriamanitra omniscient, izay azo adika amin'ny teny tsotra hoe mahay tapitrohatra ary manam-pahaizana mampahalalana ny zavatra rehetra misy manerana izao rehetra izao. Ity Andriamanitra hivavahantsika ity, tsy misy olombelona ry havana mahavita sy mahalala ary afaka manisa ny isan'ny kitana izany. Tombatombana ny antsika fa Andriamanitra irery no mahalala an'izany ary mahay manisa ny kitana. Ary izany no mbola hitantsika eto amin'ity andininy 5 tapany faharoa ity hoe tsy hitalany ny fahalalany. Izany no Andriamanitra hivavahantsika. Ary faharoa ry havana dia ilay hoe lehibe ny tompontsika sady be hery, dia ilay andininy 5 tapany voalohany izany. Eto indray dia ilay Andriamanitra omnipotent, izany hoe ilay Andriamanitra tsy toa, mahefa ny zavatra rehetra, tsy resiny ny hery sy ny fahefana rehetra manerana an'izao tontolo izao ary misy manerana izao rehetra izao izy. Ry havana, izany ilay Andriamanitra hivavahantsika, Andriamanitra iray noho ny amin'i Jesosy Kristy. Koa dia irariana ary amin'ity tontolo andro ity izy no hanapaka sy hanjaka eo amin'ny fiainanao. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Tompo, misaotra anao izahay fa mahay ny zavatra rehetra ianao ary mahalala an'ireny. Ary indrindra moa ny herinao dia tsy toa, araka ny nambara teo koa sambatra izay manana anao Tompo. Dingane Jesosy Kristy hanjaka koa eo amin'ny fiainanay, ho tompo sy mpamonjy ary indrindra inoana, antenaina ary anananay indrindra fahatokisana amin'ny androm-piainanay rehetra. Dia aminareo Tompo naovanay izany vavaka izany. Amen. Ho aminareo fiadanan'i Jesosy ry havako. Amen.